ao anatin'ny sehatra ara-politika izay ihany no maraparana ny fitopy-fiasany ireo parlemanta européana maraka ny teto-andro napetraka ny parlemanta européana raha moa dia ny 20 volana Mey izao no ifidy izay ho solotenan'ny la Frantsa ny teratany mizaka ny zompin'ny frantsay mipetraka eto Madagasikara mitatitra ny izay vola ravoavy sy rivo razonarivondy. Ny 20 Mey avy izao no anatanterahana ny fifidianana izay hosolotenan'ny la Frantsa anatin'ny parlemanta européana araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny malagasy ho an'ny eto Madagasikara dia birao fandatsaham-bato roa no hisokatra ho an'ny mpifidy dia ny ao amin'ny maso-ivy frantsay etsy Ambatomena sy ny chancellerie any Antsiranana. Ny teratany frantsay izay voasoratra amin'ny misy mpifidianana dia afaka manefa ny didiny ary mandatsabato amin'ireo toerana voalaza etsy ambony ireo ny 20 Mey io manomboka amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 9:00. Mahatratra 4,7 ny isan'ny mpifidy manerana ny nosy ka ny 9,703 no voasoratra ny eto Antananarivo, ny ambiny kosa dia any Antsiranana. Mariana fa 5 taona ny fitopy-piasan'ny parlemanta européana 7 sy ny roam-bahoaka européana solotenan'ny Frantsa ka ny 2 no fidinan'ny volana Jona 2024 tamin'ireo fari-pifidianana anatin'ny ivelan'ny la Frantsa izay mahatratra 7 mandritra ny fifidianana ny parlemanta européana ihany amin'ny taona 2024 ity dia misy 1,7 ny toerana iadina ho an'ny firenena 70 mikambana ao amin'ny vondrona européana.